animale sau vesa muzania, tia msucară tam ni tauna ienna sruarif, isai scafani matam carlina, hersien man, sa din tans muzan de miarua, simana penreu bibi, simana chiar lufan. Ce sunt caracar, are ale animale sovesti zreu, atau vaccin, atau fermifiz, gut cacan, de apianarna iancua, ala la fum, am safe tun să imba, am și în leul, am nou atu opțion zania, ce de familie zante, am bani câteva sociabil, si mi ca în fiara bună, nu ale ni zreu. Vietul zania, adică anacuru, bolachieni, zile, tot atât am nai. Sucua, ne nara ne nacaraia de sazu, sa ne pralai zreu. Adică bolachieni, zile, nu te ne murndana, nu ne nerenia. Din misul la napandria naia, din nata statia mea animal de soves. E fan de pis, zile, zau. Tim fudan, zareu am zau. Fam bola rai fudan, asta pe zile, tot atât am nai. Câtea fana familia top tif zare to ok tine raotra ka malina nareo alika sara maso matsara mianatra vita vaksin sy ny vermifisy misy karazana maro zareo a atoko ny misy anakiray alika no anarany izy a dia alika hitana fazana anakiray izay izy fazana atao hoe Frederic monsieur Frederic a nahitana azy teny amin'ny partia ny vandry iny alika tapatongotra izy tamin'izany voitsaka ny fiara ny tongony tongony akavanana de nefa tao amin'ny fety klinika izy a tamin'ny janvier telo amby roapolo sy roa arivo izy no tonga tao amin'ny fety klinika de nandalo fitsaboana de mitady famille adoptif koa izy telo taona izy zao tamin'izy vao tonga teto aminay de tena alika tena sary tahotra fankehitriny izy zao efa miavana amin'ny alika rehetra efa zatra efa raha salama soma tsara Connor no anarany coton telo taona eo ny taonany a efa ampianarina dresa azy koa izy reto Ny tantaran'izy ity moa zany a misy efatra zareo ny tonga tato aminay efatra efatra amin'ny rahalahy zany hoe ny tompony ray ihany a fa misy olana zany teo amin'ny tompony tsy nanana possibilité tsony zany zareo taizaina anazy de napetraka aty amin'ny animal SOS satria aty amin'ny animal SOS zany izy a tadiavanay famille adoptif ary olona hoe vonona tena hikarakara azy koa zany nomenay azy hoe mba tsy hijaly izy rehefa any amin'ilay olona mandray anazy Connor tamin'ny voaloha dia alika somary nasisiky agressif kely zao izy zao efa sociable efa mahalala zavatra maromaro Connor coucher coucher Connor voilà pas bouger Connor voilà vita vaksiny soma tsara koa izy a vermifuzy a tia kalainkalay a mahay miara-monina amin'ny alika rehetra izy Croquette de paca moa zany a de efa complet daholo koa ny vitamine sy ny calcium ho an'izy ireo ary hitanareo angamba zareo fa mahazo aina soma tsara ho an'ny alika kely moa zany misy spécial le ho an'ny isy eo a du pac piupi a de ho an'ny lehibe le ho an'ny adulte ny fahazotoana misakafo moa zany a de mahay miery misakafo avokoa izy ireo satria efa salama tsara ny tsy misy kankana zareo a zany hoe ny sakafon'izy ireo moa zany a efa misy ny fatra arakaraka ny lanjany alika moa zany ny fatra mena ny sakafon'izy ireo par rapport lika tena moa zany izany hoe ireo zany efa tonga ato aminay tsy maintsy hoe alika sary tahora daholy a misy somary titi ady a fa ampianarinay zareo de mifankaty de minamana fa amin'izao angamba nefa tsy misy tsony hoe olana firy fa efa mahay miray iny izy ireo na tonga amin'ny toerana ny famille vaovao ary izy de efa mahay mifandray amin'ny alika hafa efa tsisy olana tsony moa zany zareo amin'izao Ny fipetra takinay moa zany a ny fomba fitaizana anazy zany aiza ny alika no matory amin'ny alina fiefy tsara ve ny toerana misy anazy ny sakafo omena anazy inona sakafo omena zareo anazy rehefa tonga any aminy ny mamatotra koa zany tsy mety aminay zany raha hoe mamatotra alika satria alika efa avy nijaly izy ireo ka raha mifatra izy amin'ny toerana misy anazy ihany dia tsy mety satria zany mila liberté zany izy mila fahafahana zany ny alika fa tsy ho fehifehezina izy satria
Otrantega fazavatrany ihany moa izany. De mila makaty daholo izany izay famille rehetra ao amin'ny trano izay mifanerasera aminazy. Manao 5 séances de dressage gratuit. Mila mifankazatra aminazy daholo izany ny olona miara-monina aminy alohan'ny hialan'ny alika eto aminay mba tsy hisian'ny olana rehefa tonga any. Hoe efa assuré izany fa mifandray tsara izy sy ilay famille dia izay izy vao afaka alain'ilay famille. Ny makalika ato aminay moa izany a misy prix moa izany le prix ana adoption moa izany a 235 000 ariary. Izany hoe mitovy daholo izany io na alika lehibe na alika kely satria mahatonga an'ilay izy fierana amin'izay izany a misy ireo karazana izay vao tonga ato aminay dia tsy maintsy ataonay vaksiny izy ireo, ataonay hodikankana izy ireo a dia voasirina. Izany hoe tsy ampiarahana intsony izany ireo alika ireo na ny vavy na ny lahy izany a dia voasirina avokoa mba hialana amin'ilay alika mirenireny miteraka dehibe dehibe no mirenireny tsisy mikarakara dia hialana amin'izay dia tsy maintsy voasirina avokoa ireo alika ireo. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe misy prix d'option kely aloha. Ny karazana olona moa izany ireo manao adoption ato aminay izany a misy ny malagasy eto amintsika, misy koa ny vahiny izay mipetraka eto amintsika ihany koa ary tsy misy fidisaranga hoe olon-dehibe na kely fa misy koa ny olona efa lehibe efa zokinjokiny. Izany hoe karazana olona rehetra izany manao adoption ato aminay avokoa. Adoption farany izao tato aminay tamin'ity volana ity izao no nisy sy tamin'ny volana sa teo volana avril ity a dia tamin'ny volana marsa teo koa nisy ihany. Ny asan'ity piscine ity moa izany ato amin'ny Villa Puccini a any Manosos dia misy ny alikan'olona izany a tia milomano. Misy karazana alika izany tia milomano a dia raha tianao piscine izy ireo dia misy piscine ho an'ny alika tamin'ny Animal SOS. Misy ihany koa alika manana olana tsy afaka mandeha malemy hozatra na tsy afaka mandeha izany araka ny fahasalamana dia manao exercice anaty piscine ity izy a ato afaka manao mouvement tsara ny tongony sy ny tanany a dia manomboka mahazo hery izy a dia mihe matanjaka avy eo. Ny olana tena ny Animal SOS moa izany dia izany hoe ny olana eo amin'ny resaka ara-boly ihany moa izany natao hoe tsy ampy kely satria izy ireto a izay izany tsy ny Animal SOS izany tsy dia hoe manana fond be izany izay fa ny vola miditra amin'ny pension ato Villa Puccini a sy ny vola miditra amin'ny dressage a miankina amin'izay a izany no anampianay ny Animal SOS. Misy ihany koa moa izany ny olona mahadalatanana mba mihe fanampiana na ara-bolana ara-pitaovana dia izay no raisinay an-tanandroa. Izay tamin'ny Animal SOS moa izany dia manentana ho an'ny olona tsara sitrapo raha mahita ny alika hitanareo fa mijaly eny an-dalana eny tsisy mpikarakara na voan'ny accident a dia miatsoa anay ato amin'ny Animal SOS. Raha misy koa moa ny olona hoe afaka manampy ara-bolana ara-pitaovana dia vonona izay ato amin'ny Animal SOS mandray an-tanana raha mametraka fisaorana mialoha ho an'izay olona sary sitrapo. Ary manentana ihany koa izay raha misy olona koa hoe hampianatra ny alika dia izay koa dia mampianatra ary tsy mifidy karazana alika akory fa izay vao rasy resaresa dia ampianarinay avokoa. Na misy koa ny olona mandeha manao vakansy na ohatra izany dia izay tany Villa Puccini koa dia vonona indray a ny alika anareo a mikarakara ary migaranti a ny alika salama soamantsara miditra sy mivoaka ato aminay.